mazava azy ny mpilalao aloha zany amin'ny maha-mpilalao azy moa zany mpanao fanatanjahantena azy dia mbola eo tokony aina mialohan'ny hiatrenany Kenya ny Alarby eo avy zao raha anao manokana manahoana no mety hotoy ny hoan'ny maki raha izay fanontanian'izay mbola avaliako mahitsy hoe sarotra amin'ny antsika ary resika mareo hoe lalao ny Kenya sy tena sarotra amin'ny antsika satria zareo Kenyana dia hitako hoe mafy satria raha ny lalao naseho tamin'ny Namibia zany dia tena sarotra dia sarotra ny mpanazatra Bertin Zoky mbola manome toky fa hoe re tokony ho resitsika avokoa i Namibia sy Kenya zany efa mahita hoe raha ny lalao naseho ny aloha tamin'ny lalao voalohany dia ho sarotra ny andresy any Kenya tamin'izay amin'ny lalao amin'ny Namibia. Andeha ny tsika rehetra ary izay fanazavan'ny mpanazatra Bertin Zoky zay mikasika ny lalao iny sy ny ho avy zany mazava ho azy fiainana amin'ny Kenya amin'ny Alarby. Ny antony zany dia hoe tournoi IRB ty fa tsy tournoi carte dia ny règlement ny IRB zany miteny hoe nidikotra tsy maintsy ary anaty trano fitaratra dia nahitana aminareo fa na le Zimbabweanina raha tsy nirespecté an'izay izy fa nidina teto izy dia za moa deuxième mi-temps vao nidina teo. raha idirenana le aloha maître nanahoana tamin'ny ankapobeny le niraty occasion de première minute iny zany nanahirana be niratendy le rony le occasion première ohatr'izay foana zany match telo tamin'ny Zimbabwe miraty occasion première minute dia avy eo lasa mikoropaka amin'izay dia rava tanteraka le zavatra napetraka hoe ilamina satria lasa manenjika izy mahafaty baolina minute dia lasa manenjika dia mikoropaka somary ohatran'ny hita ihany mitsavotana teo amin'ny resaka hoe fanolona mpilalao lasa tsy natafiditra an'le mpilalao sasany intsony moa lasa nampisavoritaka an'le lalao mihitsy ilay izy tamin'ny ankapobeny tsy hoe misavoritaka fa efa toerana mahazatra andraladolo tao anaty préparation fa zay le teneniko zay hoe mikorapaka zany manenjika skoro dia lasa précipitation le izy fa tsy hitantsony le fitesitika ny anankiray koa tena mafilobe le avant zany zay ny tena hoe conséquence n'le za tsy eo amin'ny tsy atao amin'ny sisy terrain satria le avant zany efa nitenenina fa tsy voatenin-dralahy tokoa hoe baolina taloha baolitsika taloha maka baolina ny avant dia menany 3 quarts andeha raha matsapitsika hoe 3 quarts d'olona nafaty baolina teo fa tsisy avant nafaty baolina le avant zany tentakanina loatra niarany jory any José sy Rijany nefarany Rijany efa notra nitanay tety ivelany fa ohatrany hoe tena tsy navita lasa manimba an'le lalao an'le 3 quarts zay ny antony hoe tsy nametrahana andrijatra amin'izay fa lizy efa mitatra le score zany dia tsy maintsy mitady solution ianao dia mila bandy hoe mandefa baolina mivoaka fa izy fantatra le ny démarrage ny zay ny mahatonga nametraka azy 10 anahoana toy ny maître match roa mbola isy fanantenana ve karahantsika mondial raha nijery an'le équipe anankiroa première mi-temps aloha dia manantena le match anankiroa mbola tournoi nge hoe miona daholo mbola tsy fantatra koa zay résultat ny Zimbabwe amin'ny équipe sasany fa ho analo afaka miresaka tsara zay anetrany teo ny anarena anazy de toute façon mitaitaina be le bandy koa avant match hoe anahoana ty satria enjeu ngeda be